Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Ary Liva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma amin'i Rina. No hanome aina ny tantara. Nadia Eiffel sy Lala Tontosa miharo fy. Andro fahefatra. Sefo, azafady sefo. Tena ohatran'ny misy bandy manondrana indray aho ah. Fa misy inona lty ah? Misy bandy tsy mety handeha hanao livraison ao e. Sady mandrahona hiantso polisy lery. Mandana ary aloha tontiny eo izy dia ho avy aho hampangina azy e. Zao nisy ry ra a. Chance be ho ahy sy ho anao izany bandy mitady hanondrana izany. Satria ampy hampahalalako anao ny tena fototry ny asantsika ka ahoana? Vonona tsara? Ie, vonona tsara ka. Ndao ary e. Manaraha. Efa hoe mitonio aho ialahy fa tsy ahitan'lah tombony akory izao fihetsika ataon'lah izao. Ary fa tonetany sefo aty mademoiselle Lira. Iza no tsy mahay miaina ato amiko izany? Elah! Iny raha fanampenam-bava mandrakizay e! Oay leity e! Zany raha mba nihetsi-bolomaso akory kala tamin'ilay tifi-basy teo. Jery tsara ahy Monsieur Rado. Mieritreritra ve ianao fa hahataitra ahy izao? Ns. Efa nahita henjana kokoa aho ka. Ira! Azonao tsara amin'izay ve? Azoko mihoatra an'izay azo heverina fa azahoana ahy sefo a! Mhm, tsara. Mety tsara amiko ianao izany. Erika! Sefo. Eto any amin'ny birao fanomanana ho azy i Ra a! Dia omeo azy ny asa rehetra mila vitaina. Dia ampahafantaro azy avokoa ireo mpiara-miasa rehetra, na mpandray entana izany na ireo mpamatsy. Voaray sefo. Andao ary mademoiselle Ira. Mandrosoa ary ianao ato e. Ato ny birao anao a, dia io ambony latabatra io ny fanalahidiny. Eh, tsy tokony hisy hanana an'io fanalahidy io ankoatra anao sy Monsieur Rado. Ok. Misaotra indrindra Monsieur Eric a. Ataovy hoe Eric fotsiny aka. Satria mantsy ianao mbola sefoko ihany koa. Izany hoe Monsieur Rado izany dia avy eo ianao izay vao za. Izany ve? Ary za nieritreritra hoe commercial ange no asa ataoko ato e. Fa ny asanao ato marina moa izany inona e? Aa, tsy commercial ianao ka. Assistante angamba? Za indray mandrindra ny famoahana sy ny fampidirana entana ato amin'ny orinasa. Hay ve? Mazava ka. Eh, fa aleo aloha za no any e. Fa reto amin'ny liste reto ny mpamatsy entana ho antsika. Dia efa reo ihany koa ny karazana entana ho vatsiana ato. Dia reto indray an, ireo olona sy orinasa mpandray ny entana avy amintsika. Dia reto manaraka ireto an, ireo olona mpampiasa vola ato amintsika izay tarihan'i Monsieur Rado moa izany mazava ho azy. Misaotra Eric a, tena azoko tsara ilay izy. Zao ry mademoiselle Ira a, tena mora azonao ny fatokisan'ny sefo. Miezaha tsara mba tsy handiso fanantenana azy fa reny efa hitanao ireny ny zava-bitany. Reto ny vola sakafontsika ry Mialy a. Raha sendra tsy ampy dia efa nametrahako ihany ao amin'ny compte bancaire ndry ao. Dia mba tsitsitsio ihany e. Merci beaucoup ki zoky a. Fa hono hoa? Nga tena société be mihitsy ilay Sandry. Ta manam-bola be mantsy tsika ako. Tena mivoatra be ny fiainantsika nefa vao 5 volana monja anie ndry ny niasa e. Eny e. Azo lazaina hoe société lehibe mihitsy aloha ilay izy. Moa koa za rahateo tena miasa tsara e. Dia afa-po be mihitsy ny sefonay. Izany an! Sao dia mba zavatra hafa. Sady ndry anie manja kely e. Mialona mihitsy aho indraindray. Ndry ty koa aloha an. Tsy misy idiran'ny manja kely izany eo. Za manao tsara ny asako dia mba mandray vokatra tsara fa tsisy an'izany. Eny hoa e, tsy ho hitako eo ihany ve ny marina. Vetivety aloha e. Allô? Ahoana ry Erika? Aiza kosa e? Mba andro tsy fesako anie androany e. Shh, ok ary e, aleo fa ho avy aho. Ny any am-piasana? Eny akia-ko. Mila miakatra any hono aho izao fa misy olana be ao am-piasana. Humm! Raha handeha any any akia ndry dia mba hiaraka amin-dry aho izany ko. Humm! Aa ka! Tena aleo ndry tsy mankany fa. Tsy hoe ho any am-piasana ndry nefa saika ho any amin'ny bibliothèque e! Ohatran'ny lalan-dry ihany mantsy iny raha tsy diso aho. Hay ve! Tsy maninona izany ka. Andraso aloha hiomana kely vetivety aho dia lasa isika roa ary e. Ok akia a! Hum! Ny fijeriko ve no diso sa toa niova tampoka teo ny endrik'i Aro vao hoe hanaraka azy ho any am-piasana ny ahy? Hum ka! Inona moa ny antony tokony hampatahotra azy fa mety hoe ny saiko no lasa lavitra loatra? Hum! Aleo handeha hiomana ihany koa ka! Sao lozany. Tena marary ahy e. Atolotry ny Haja Group ho antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny 22, 23, 24 janoary ho avy izao ao amin'ny Esca Antanimena. Ho antsika mpikirakira fiara rehetra na mpanao garage, indrindra moa fa ny tompona fiara, eny na chauffeur aza, dia tena ilaina ny mahay diagnostic fa tsy ho lany vola na very fotoana intsony amin'ny fanamboarana. Araho ary ny formation de base en diagnostic automobile sy moto, ny alakamisy 22 sy zoma 23 janvier ho avy izao ny théorie ary ny sabotsy 24 janvier kosa ny pratique. Ny saram-piofanana, 180 000 ariary. Ny toerana, ao amin'ny cafetaria Esca Antanimena. Omena boky, vidéo guide, logiciel de base maimaimpoana ny mpiofana rehetra. Téléphone, 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00. 033 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zay ah! Bonjour! Hevitra tsotra amin'ny fiarahana misakafo ve ny tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mba sambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Ho anao io, henoy tsara, hafatra lehibe ity avy amin'ny Orange Money, MVola ary Airtel Money ity. Toromarika entina miaro kokoa ny volanao, tazomy ho tsiambaratelo ny code secret anao, isao tsara ny volanao rehefa manao dépôt sy retrait. Tsy misy olona tokony hiantso sy hangataka ny code secret anao na oviana na oviana. Raha misy ahiahy, aza misalasala miantso ny 204 ho an'ny Orange Money, 807 ho an'ny MVola ary 121 ho an'ny Airtel Money. Miara-miasa hiaro ny volanao. Tsy nandeha mihitsy ny eritreritro hoe vitanao iny ry raha a! Tena mahay ianao sady kinga mantsy. Elah aza efa nitaitaina be ihany ko. Tsy nahatombina mihitsy raha tsy efa niantso i Ra hoe milamina ny aty. Ka normal kosa ry Monsieur Ranto raha hitaitaina izy a! Raha tratra teo ange isika ka henjakenjana ihany e! Ny vola very, ny société hikatona moa isika rehetra ireo dia nigadra daholo. Aza manahy nareo fa raha mbola za no misahana ny raharaha rehetra ato an! Tsy misy tratra izany eo. Sa ahoana sefo? Raha ny aminao indray aloha tena tsy manana ahiahy. Tadidin'laisany moa le sika nahazo commande nahazo sarobidy betsaka indrindra iny e! Tena efa saika tsy niraisina satria tena mafimafy ny sécurité tamin'ireny nefa le izy tena vola be moa jika koa nahita fangalana mora. Fa inona marina moa ny solution tamin'iny e? Za koa le tsy teto an-toerana dia tsy nisy nenenina arako mihitsy. Tantarao azy re Rika a! Tantarao kely azy hoe n'inona nanaovan'i Ira azy. Ah, hitanao? Naka mpandrafitra mahay mademoiselle Ira. Dia nasainy navadik'ilay mpandrafitra fanaka avokoa ireo azo aondrana rehetra. Dia naterina tany amin'ny kaontenera dia avy eo dia tonga soamatsara tany ivelany. Tsy niteny tamin'ny sefo be akory izy fa ny client miantso anao retour vao fantany. Ataovy matotra koa le. Ka zany e. Ary tena tsy azo jerena ivelany mihitsy ny intelligence a. Iza moa no nanam-po hoe sipa be talon sy maquillage ohatran'io no hahavita afera be ohatran'izany? Na ry rado be galona be io aza ah, tsy nahatakatra an'izany hatramin'izay. Ka zay ange ilay nolazaiko an'lah hoa e. Tena tsy nanenenana antsika ny nandray azy ho isan'ny mpiara-miasa amintsika. Tena mbola miasa anao elah io a! Aiza kosa e! Ah, fa zao marina re ra a! Ity misy fanomezana kely ho anao. Oay, tena misaotra indrindra sefo a. Oay, ary toa ary toa taratasy fanomezana action 20% ho ahy. Oay, tena ho avy ity Monsieur Rado. Ho anao re iny e. Mahaiza miasa sy mampitombo ny volanao mihodina ato amin'ny orinasa ary e. Marina ny an'i Ranto ry Ra. Mahaiza mihetsika tsara dia tohizo ny ezaka. Ah, fa saika adinoko marina a! Hono a! Raha misy mikasa hanao ratsy anao ve dia ny fahalemenao no ampiasainy hamelezana anao dia inona io fahalemenao io ry Ra? Moto-ako angamba. Raha ny tena marina dia tsy misy re a. Hum. Raha nisy izany dia tsy nanao an'ity asa ity mihitsy aho mantsy. Satria fantatro hoe mora kely ny handresena ahy amin'ity sehatra ity raha manana ny fahalemeko. Aiza koa e! Sipa ohatranao izao ve dia tsy mba hanana olon-tiana ohatra? Ary tena matoky tena be mihitsy anie ianao izany e! Ieko, satria marina ny zavatra lazaiko. Afaka misava sy manao fanadihadiana amin'ny momba ahy ianao e! Raha tsy diso aho dia ohatry ny manana olona mpanao an'izany isika ato an! Nampiantso aho aty amin'ny birao ianao ry Ra a! Lazaiko aminao aloha fa tena tsy tiako izao. Amin'io ianao tsy niantso amin'ny finday fa mpiasa no lasanao mankany amin'ny biraoko. Raha zavatra tsisy dikany ny iantsoanao ahy dia. Mitonia aloha ianao e! Dia avia mipetraha eto amin'ny biraoako eto. Io, dia jereo io amin'ny écran io. Ireo hita ireo daholo ny fiara mpanao livraison. Sady izy rehetra mihitsy ireo an! Mazava izao fa nisy olona nanisy traceur ny fiara rehetra. Ary tsy olon-tsotra no nanao an'izany fa ireo polisy manao fanadihadiana momba ny orinasantsika ireo. Maninona? Izany e! Tena misy mpamadika ato amin'ity fiasana ity. Ary ataoko mahalala ahy ireo androany. Ary maninona koa nefa tsy tonga dia nesorina tany izany traceur izany e? Sa miandry inona ianao? Non non non, tsy alana ka! Aleo eo ihany aloha. Maninona? Sao dia voa lasa adala? Efa hoe mitonio aho ianao. Ireo fiara rehetra mivoaka ireo an! Maninona? Dia tsy hanatitra entana mety ho ahiahiana, fa entam-barotra madio sy mazava tsara no andeha ho aterin'ireo any amin'ny toerana ara-dalàna. Tena tsy azoko ity ry ra. Tsy azoko mihitsy ny tianao atao. Izao an, ny polisy manao an'ireo ho famandrihana antsika, fa antsika kosa mamadika azy ho fanadiovana ny anarantsika. Amin'ny alalan'ireo dia hadio ny sainy sady ho foana ny ahiahiny e! Satria manao zavatra ara-dalàna isika dia manao asa madio. Dia mizotra ho azy sy milamina ny asa maloto avy eo e! Efa tsy mimehy amin'izao zavatra ataonao izao aho ka! Sady ianao tato ato izay tena miseho be saina sy manapa-kevitra irery ihany. Lasa ohatry ny hoe anarana fotsiny sisa ilay zamba DG. DG! Mampimehy ahy koa ity ianao ity. Mitovy anie izao ry Rado ny action antsika e! Samy manana 40% aby tsika amin'ny vola mihodina ato am-piasana. Tsara anao ary mba tsy alaiko aminao ihany koa izay efa eo an-tananao ko. Petra tsara fotsiny ianao dia aleo fa ataoko ny asantsika e! Enao ve mieritreritra fa voa? Eno vao zaza vao omaly io? Zaza efa ela nilalaovana tamin'ity sefo ity tsy samby dingi-drambotra anao izao ataonao izao. Petraha tsara ry ra a! Tena petraha tsara a! Ohatry ny mandrao anah ve ianao izany sa ahoana e? Aza adinoina fa raha tsy izaho dia efa maty efa ela be ity orinasa ity a! Na mafy kokoa noho izay aza. Maty ny orinasa dia ianao no gadra. Fa fepery kely ny vava a! Zany nanaiky hidiranao niasa tato, zany sefo ato, zany tompon'ny orinasa, dia mba tandremo kely ny fihetsikao amiko a! Indrindra eo imason'ny mpiasa hafa. Mazava? Ary hay ve ianao ity mikasi-tanana amin'ny mpiara-miasa aminao e? Mba tsy nampoiziko koa iny an! Mahavita mihoatra an'iny raha mbola miseho milay amiko ianao an! Andramo ihany ange e! Haiko izany ka! Haiko tsara mihitsy ny zavatra vitanao. Nefa raha amiko dia tsy avelako mikasika ankoatra an'iny indray mandeha iny ihany ianao. Heveriko toy ny tsy misy aloha iny. Fa ny amin'ny manaraka kosa an! Tsy hanaiky intsony mihitsy aho. Velao moa izy an! Tsy mahalala marina! Atolotry ny Haza Group ho antsika, formation de base en diagnostic automobile sy moto, téléphone 038 65 740 00, 038 65 740 00 na ny 033 65 740 00, 033 65 740 00. Eh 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 eh! Mivarotra appareil diag ihany koa zay a! Madame, fa bonjour le spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange. Eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Mafy. Nosoratan'i Sedra Rabe. Ary Liva. Ny Volatiana Rajoelisoa. Nofy. Ary Vony. Zoma amin'ny Rina. No nanome aina ny tantara. Nadia Feo sy Nala Tontosa miharo fy. Hitohy rahampitso.